Taranja fototra atletisme tanterahana nompoka ny zoma teo ka ny farana androany ny fiadinan'ny tompontakany Madagasikara atleta roa ika amby fitopolo sy roanjato no niatrika izany faninana izany. Hita ho misedra olana ihany ny atleta malagasy raha eo amin'ny vokatra aloha tamin'ity faninanana ity izay hita ho sahirana mialohan'izao hiatrehana ny lalaon'ny nosy izao. Hosarotra ny miandry ny atleta malagasy eo amin'ny taranja fototra atletisme mandritra ny lalaon'ny nosy izay atao atsy amin'ny nosy lareny eo. Afaka herinandro vitsivitsy misy amin'ireo atleta izay voafantina nandrafitra ny ekipam-pirenena malagasy no tsy namokatra nandritra ity fiadinan'ny tompontakan'ny Madagasikara ity. Hatreto anefa dia tsy azo soloina intsony ny lisitra efa lasa any amin'ny mpikarakara tery zareo réunionnais izany. Manginy fotsiny ny tsy fahampian'ny atleta ka manjary mandray anjara amina épreuve maromaro ny atleta iray. Na izany aza anefa dia tsy vitsy ihany koa ny afaka nanatsarany fotoanany manokana tamin'ity fiadinan'ny tompontakan'ny Madagasikara ity. Atleta raika amby fitopolo sy roanjato avy amin'ny likim-paritra roa ambin'ny folo section 3 no niatrika ity faninanana ity. Teo amin'ny famaranana 5,000 metatra ary lehilahy izay arahantsika amin'ny sary dia ny fampitana hiaja ny Andriamparana sy Rakotondraso Filzansa ny fanakaiky hatrany izy mirahalahy reto teo am-panombohana ka hatramin'ny fodinana mialohan'ny farany. Teo amin'ny 700 metatra farany tsy ifaranany azakazaka no niponifony hajan'irina Andriamparana avy ao amin'ny Kosfa ny mahatompo ny azakazaka 5,000 metatra azy eto Madagasikara. Laharana faharoa zany i Rakotondraso Filzansa tamin'ity faninanana ity. Iaja voalohany teo amin'ny 5,000 metatra midika ve zany fa mbola voafehanao aloha raha io halaviran-dalana io eto Madagasikara? Ia, ohatra betsaka ny fanontaniana dia raha mpanaraka ny fandaharana rehetra. Ny azakazaka androany moa zany dia fiadinan'ny tompontakan'ny Madagasikara dia niezaka ihany ny tenako hitazona an'ilay victoire zany anatin'ilay taranja atletisme eo amin'ny 5,000 metatra satria zany médaille d'or tamin'ny Jeux des Gilles tany Seychelles zany tamin'ny 5,000 metatra dia amin'ity Jeux des Gilles ty hiezaka fotsiny mba hoe hiparticiper anatin'ilay 5,000 metatra. Inona mahatonga an'izay hoe hiezaka fotsiny ianao hiparticiper amin'ilay 5,000 metatra amin'ny lalao? Ny semi marathon mandeha voalohany amin'ny jeu dia vita ny semi marathon dia 10,000 ny hariva dia tsy afaka ny anao an'ilay surpiste zany. 5,000 ny aoriana amin'ilay 10,000 dia izay ny objectif hoe manjary anjara fotsiny ao amin'ilay 5,000 metatra. Zany hoe assurenao ve zany ny médaille d'or any amin'ny semi marathon? Ny semi marathon aloha assurena ny médaille d'or satria mitohy fanomanana amin'izao akatoky ny hoe championnat de Madagasikara zany moa androany dia karazana test fotsiny ilay championnat de Madagasikara aminay fa satria ny objectif zany Jeux des Gilles. Teo amin'ny faninanana 100 metatra inefatra amin'ny fampitohy kosa dia ampahan-tsegondra iray ny nandrombahany ny ekipan'ny Tafanalamanga izay misy any Seheno, Tedy Tsaravola ary Sylvia Solanza ny fandresena 20 segondra sy 3 apahazatony. Nanoloana ny ekipan'ny Tsimondrevana izay nisy any Fanjalina, Marasa, Yolandy ary Odile 20 segondra sy 4 apahazatony. Teo amin'ny 5,000 metatra marsa kosandrenany dia tongotra dia nazava ny fivoahan'ny Ramiaramrija Lucie avy amin'ny Askitony Thomas Nampandresy 30 minitra sy 20 segondra nanoloana any Manatsoa Vahatriniaina Taf 20 minitra sy 9 segondra. Toy izao kosa ireo vokatra hafa tamin'ity fiadinan'ny tompontakan'ny Madagasikara ity. Teo amin'ny 100 metatra zazavavy Elodie Embony no tompontakan'ny Madagasikara 2,5 segondra sy 5 apahazatony. Laharana faharoa kosa i Tedy Tsaravola ary fahatelo Rasoa Zanany Marie 12 segondra sy 7 apahazatony. Teo amin'ny 100 metatra misy fefy kosa indray ho an'ny lehilahy io dia laharana voalohany i Manjara Ibrahim avy any amin'ny ASTTA Diego 10 segondra sy 2 apahazatony ary laharana faharoa Razafy Indramiaja Jean de Dieu
avy any amin'ny ASTT Antégo ihany 5 segondra sy 4 ny arilarina fahatelo be anjara mbola avy any amin'ny ASTT ihany 5 segondra sy 7 teo amin'ny 700 metatra azazavavy larana voalohany fanjaliana avy any amin'ny Consortium 52 avy any Sakarazany 9 segondra sy 2 ny larana faharoa Saoly Nirina Eugénie avy amin'ny Knapsa 9 segondra sy 3 ny larana fahatelo Razafindra Kotodila avy any amin'ny Consortium 52 7 segondra sy 2 700 metatra lehilahy kosa indray voalohany Razafindra Fomba Damien avy amin'ny Cospena 9 segondra sy 7 larana faharoa be Arson Toutso avy amin'ny Tafy 7 segondra sy 9 ny larana fahatelo Ibezara Jean Robert avy any amin'ny ASTTA 7 segondra sy 3 teo amin'ny 200 metatra ambony Elodie avy amin'ny Knapsa ny larana voalohany 4 segondra sy 3 ny larana faharoa de Tsaravola avy amin'ny Tafy 4 segondra sy 5 ny larana fahatelo Ifanjaliana avy amin'ny Consortium 5 sy 5 200 metatra lehilahy Tadahy Tomi avy amin'ny Askitony Tomasina 2 segondra no navitany izany larana faharoa Rakotoary Velotahina avy amin'ny Trazefbe 2 segondra sy 4 ny larana fahatelo Randretina Steny avy amin'ny Kosfa 2 segondra sy 5 teo amin'ny 700 metatra azazavavy voalohany nahazo medaly volamena Saoly Nirina Eugénie avy amin'ny Knapsa 2 minitra sy 12 segondra sy 5 ary larana faharoa Rasoary Manana Voahirana avy amin'ny Knapsa ihany 2 minitra sy 12 segondra sy 20 ny larana fahatelo I Ramiandro Mbolatina avy amin'ny Knapsa 2 minitra sy 10 segondra sy 9 20